Anao io a! Zava Pro manolotra ho anao. Ah chérie, ça va? Ouais, ça va bébé. Ha! Efa ina efa ho aiza ndray ialahy ty e? Bon, za nde hizaha baolina e. Aa! Ny anao fa baolina foana isan'andro zao mankaleo mihitsy. Isaky ny mihetsika maka solomaso andeha hijery baolina mijery baolina foana. Leo anao mihitsy aho tsisy mijery baolina zany tsony aho. Ka zany e vadiko mba mila miala vola e, mba fa baolina edy raha tiako zahavana. Aa! Mijanona eo elah fa tsisy an'izany. Fa ahoana azana? Mijanona eo. Mba aza mihozotra be karaha zegny edy amy fiainagna edy e. Ke Aza matahotra elah fa ataoko mijery baolina elah androany e. Tsy azoko. Embese eo aho fa mijery baolina elah androany. Ka tsy azoko edy enao ve hijery baolina. Petsaha enao, petsaha enao vadiko a. Isan'andro zao andeha foana, andeha foana. Ah, petsapetsaha. Zay ahay. De petrapetraka ino ma za io? Zay fa lasa embese eo fa tsy maintsy mijery baolina elah androany. Antragno ato? Mijery baolina tantsana ato elah e. Hay ve? Ka mbola tsy ampy an'lah koa ty baolina ty ary. Azo télé kede mividy télé eky vadiko. Iza télé antragno. Chérie. Oui vadiko. Ah, zay ay, ay mba hendry ohatr'izay mba mahafinaritra. Mijery baolina am'izay lah androany. Aiza moa le télé, aiza moa le télé tsika? Calme aloha e, tsy maintsy mijery baolina lah fa ny olona rehetra ary mahita baolina daholo. Surprise! Sérieux. Io le baolina zao série de zao a, sady elah zao miadana indrindra raha tany fa en direct mihitsy nen'lah. Enao le mbola amin'ny télé fa nen'lah tonga de en direct. Zay vao any an-dakozia aloha mama mikarakara sakafo fa jereo tsara ny baolina a. Sady amin'ny lafo vidy io. Vita! En couleur!